Efatra ambin'ny folo taona izao no nametrahana ny medem filankevitra manokana misana ny fahapatsiarovan-tenina ho an'ireo mpitsara malagasy ho amin'ny fanarahana ny etika sy ny deontôlôjia eo amin'ny fanatanterahan'izy ireo ny asany. Avaozana isaky ny roa taona ny fifanaraham-piaramiasa eo aminy sy ny ministera ny fitsarana. Atreto, mbola lavitrezaka ny fanatarana ny tanjona maro ireo mpitsara tsy mbola mampiatra ny famendrehana eo amin'ny fanatontosan'izy ireo ny asany, na dia efa misy aza ny fivoarana raha ninambarany filohan'ny medem. Mbola manjaka ny tsindry miatra amin'ny mpitsara ka mampiraviravy tanana azy ireo. Maro ny fahatramin'izao dia mbola somary mbola tsy tafita tsara angamba ny fandehan'ny resaka etika deontôlôjia, kanefa kosa fahitana azy ireo dia efa misy ihany ny fivoarana eo amin'ny misy fa io tonga amin'ny fiteninana izay hoe tsy maintsy misy foana ny zavatra ohatra hoe zavatra manahoriny eo amin'ny izy. Le olana tena matrangampiseho aloha eo amin'ny ministera eo amin'ny mpitsara dia ohatra ny voalazany andre natao ministra teo ty le resaka pression sy intervention ty pression intervention mety avy amin'olona atao hoe manana toerana ambony zany, ary indraindre ohatra ny tanareo le toeran'ny mpitsara amin'izay ohatrany somary manahirakirana ihany satria matokolo izy manao pression ohatran'izay a zavatra tsy dia mifanaraka amin'ny lalàna loatra, zavatra angatany na hoe zavatra manivaka loatra le izy a, dia sahirana be le mpitsara satria le mpitsara koa mba mieritreritra ny tenany izy hoe sao dia sanatria zany a raha mivoan'ny karazana hoe represay na ohatran'izany a, na misy fiatraikany amin'ny karriera koa raha ohatra tsy manaraka an'izany pression zany intervention zany. Kanefa moa dia mizana dia hoe ny mpitsara dia fampiarana ny lalàna ny zavatra tena tokony tandrovany mpitsara zany a, dia ny fampiarana ny lalàna amin'izay didy rehetra avoakany sy fanapaha-kevitra rehetra avoakany dia ny lalàna ihany no mibaiko azy. Tontosany maraina teo teny amin'ny fohiben'ny ministeran'ny fitsarana teny faravohitra ny fanavaozam-piaramiasa teo amin'ny medem sy ny ministeran'ny fitsarana makasika ity fampatsiarovan-tena ho an'ny mpitsara momba ny fampiarana ny fitsipitondrantena mendrika sy ny soatoavy ny asam-pitsarana ity. Nanambara ny ministra fa tsy maintsy arovan'ny ministera sy ny medem ireo mpitsara rehetra manana fahavononana sy mampiatra ny lalàna ary ny fahamarinana eo amin'ny fanatanterahany ny asany sy ny fandraisany fanapaha-kevitra tsy mitanila manoloana ny fahamoan'izy ireo adidim-pitsarana. Tanjona apetraka hoy ny ministra ny famerenana ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana malagasy. Fa ny mpitsara dia ny lalàm-panorenana, ny lalàna, ny feon'ny fieritreretana zany hoe ny conviction sy ny valeur etika deontologika izay ihany tokony fehy azy amin'ny fandraisany a ny fanapa-kevitra adidin'ny ministeran'ny fitsarana, adidin'ny ato amin'ny medem ny miaro ny mpitsara anatin'ny fanaovana ny asany a raha manajaka izay izy a, fa indrindraindrindra ny fiarovana azy amin'ny fahaleovantenany. Izay zany ny zavatra mipetraka. Izahay zany dia miezaka ny mametraka n'izany hoe fitsarana anatin'ny fahamarinana, fitsarana tsy mitanila, fitsarana izay mamerina ny fitokisan'ny vahoaka malagasy. Zava-dehibe ho anay zany ka tsy afaka ny anao an'izay zavatra rehetrarehetra izay ny mpitsara raha ohatra ka tsy arovana avy aty ministeran'ny fitsarana, satria izay ihany koa no anisan'ny adidy sy ny andraikitra mifeanay. Ny tiako tenenina zany dia hitantsika hiatsara ny didim-pitsarana, hitantsika hiatsara ihany koa ny fifandraisan'ny mpitsara sy ny vahoaka raha ohatra ka tanteraka amin'ny antsakany sy andavany a izay zavatra voalaza, fa indrindra ny fiasany anatin'izay hoe principe d'éthique et de moralité izay. Izay zany ny tanjona tratrarinay hiverina ny fitokisan'ny vahoaka, hiena ny fimenomenomana amin'ny zavatra maro isan-karazany a, fa indrindraindrindra ihany koa ny mpitsara dia matoky ny tenany izy anatin'ny fandraisana ny fanapa-kevitra. Hisy ny maridre fiapetraka hamantarana ny fivoarany asany mpitsara mandritry ny fampiarana izay fiaramiasa amin'ny medema izay.
Mandalo fotoana tsara ny fampianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara na ny anivon'ny Université Panjakana tato ato. Mibaribary ny fikorontanana misy tao rindra fitokonana matetim-piavy nataon'ny mpianatra ny mpandrara fa io ihany koa ny tsimbola fivahan'ny olana mianjady amin'ny mpampianatra mpikaroka sy ireo mpikaroka mpampianatra. Namoaka fanambarana indray mantsy ny CSS na ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sampana Antananarivo Malialady taorian'ny fivorimbe izay natrehan'izy ireo ho ny farany herinandro lasa teo. Fanambarana mirakitra fitakiana mba hamahan'ny fitoram-panjakana ny olana ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Araka ity fanambarana ity ny CSS sampana Antananarivo dia mitaky ny andoavan'ny fanjakana ny fanehoam-pavononana na ny gestion de bonne volonté araka ny didim-panjakana misa telo manambara izany. Tsy ekena ny tsy fandoavan'ny ministera mpiainy indemnité de recherche et d'investigation taona 1980 5840 ary ny taona 2040 andro mpampianatra mpikaroka misotro ronono. Takina ny famoana ny sata mifeny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra izay efa lany hiateny anivo ny parlementary efa nankatoavy ny teo anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Anisan'ireo tokotelo mamasana andro amin'ny fampandehanana ny fampianarana eny anivo ny Université ny mpandrara ka toanany CSS tsy misy fepetra ny fitakina ny zosin'ny tombontsoa ho tokony hositrahan'ireo mpandrara ny Université ireo. Atakina ihany koa ny fandraisana andraikitra aingana mba hamongorana hatramin'ny fakany ny fibodona ny tany sy ny fananany Université ataon'ireo olona mahitahita. Fahoriana ho an'ny fitoram-panjakana ny mandony ora fanampiny ho an'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ka tsy hiasa fa tsy ny ora efa voafaritra tsy maintsy atao sisa no ataon'ireo mpampianatra mpikaroka na ny obligatoire de service. Ka anjaran'ny fitoram-panjakana no mitady mpampianatra mpikaroka ameno ny banga eo amin'ny fampandehanana ny asa fampianarana. Miantso ny ministera mba hamoaka fanambarana mazava ny CSS makasika ny ofizotry ny tao ampianarana manaraka makasika ny fandraisana na tsy ireo zanaka malagasy izay vo afaka fanadinana bakaloria ny taona 2020 sy ny taona 2020. Tsy mazava intsony izay tia ny mpitondra fanjakana ankehitriny atongavana makasika ny fitantanana ny firenena hoy ny solombavomahoaka Alain-Ratsimbazafy avy amin'ny vondrona parlementaire tiko Madagasikara. Nompotehan'ny fitondrana misy ankehitriny ny siampiariana ronono ho an'ireo ampiompiomy be ronono tao Antsirabe dia manafatra ho mivavy be ronono indray izy ireo ankehitriny. Efa nanafatra ho mivavy be ronono maro tsika taloha ary maro amin'ny vahoaka malagasy indrindra tany amin'ny faritra Vakinakaratra iny no tena hoe mivelatra tamin'izay lafiny fiompiana ho mivavy be ronono zay. Ny zavatra hita sy tsapa zany zao de hoe nisy ny vanim-potoana zay namotehantsika an'izay faporoboroboana ny fiariana amin'ny sehatra ronono zay amin'izao fotoana zao taitra ny fanjakana. Ny zavatra anankiray fotsiny mariana de hoe nanafatra tsika avy any Frantsa ny famatsiam-bola rehetra misy eto amintsika na ny tetika asa rehetra zay tanterahany eto amintsika de mampametra-panontaniana hoe inona marina ny ifandraisan'ny firenena frantsay amin'ity firenena malagasy ity makasika ireo tetika asa maro zay mandeha eto Madagasikara amin'izao fotoana. Tsy ny lalam-piariana ronono ihany fa maro ireo siam-pamokarana potika amin'izao fotoana izao toy ny orinasa mpanjakana maro samihafa anisan'ireny Air Madagasikara ny siam-piariana lavanilina sy ny maro hafa araka ny fanazavana. Ankehitriny dia mbola ininy mpitondra fanjakana potehana ihany koa ireo siam-piariana madinika sy salantsalany misehatra amin'ny famokarana ireo entana ilain'ny mponina amin'ny fiainana andavanandro araka ny fanehoan-kevitra ity solombam-bahoaka ity hatrany. Raha tantsoroka ho an'ireo orinasa mpamokatra sy ny tantsapam-boly no tokony ataon'ny mpitondra dia aleon'izy ireo manafatra entana misa 20 kontenera avy any ivelany ho hiatrany ny fanazavana. Izay le fanaovana tsinotsinona ny eto toerana ary manao zinona mihitsy ny vahoaka malagasy satria fantatsika tsara fa azo atao no mampitony vokatra eto toerana raha mahakasika ny PPN no resahana. Misy orinasa teto mpamokatra menaka ary ny vahoaka malagasy koa 20% dia tatsa, izany hoe azo atao ny manampy
andota tsara io amin'ny resaka fitaovana ny fitaovam-pamokarana zany resahana ny masom-boly a sy ny zezika dia ho tonga amin'ny fahavitantena ara-tsakafotsika raha tena mandray andraikitra ny fitondram-panjakana amin'izay fiahina ny tatsa zay fa amin'izao fotoanaizao a dia aleon'ny fanjakana manafatra PPN 20 sambo ho an'ny malagasy tondray hitady vahaolana maharitra ho an'ity firenena ity zay fantatsika tsara fa volan'ny malagasy ny fidianana an'io fanontaniana aloha dia hoe vola vaiza ary sanatrin'izany ko ve mbola vola trosaina ity hamahanana ny malagasy ity zany amin'izao fotoana izao ho antsika vahoaka ny mandinika an'izay zavatra izay ny trangana lozam-pifamoivozana indray ny lalam-pirenena fahafito ny maraina teo ho taxi brosy sprinter mampitoy an'ny fianarantsoa sy ioso notradoza teo amin'ny tetezana antsasoa 10 kilometatra miala ny ankaramena ambalavao raha ny loharanom-bavao dia nandona ny arofany tetezana ity fiara ity tsy natana azy ilay arofanina ka avy hatrany dia nitsimbadika tany ambany tetezana ilay fiara araka izao hita amin'ny sary izao hononanjo ilay fiara izay potika tanteraka ary nivadika ambony ambany ao ambany ity tetezana ity vokany mpandeha mandidina ny 10 no maty teny eo 2 no maty tany amin'ny hôpitaly ny iray tao ankaramena ary ny iray tany ambalavao ny maratra sasany kosa dia nalefa notsaboana any amin'ny hôpitaly any fianarantsoa misy amin'ireo mpandeha no avitra soamantsara sy tsy naninina ny mpiara-miasa rehetra eo anivo ny TNTV manerana ny anosy dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ireo any arambona ary mirary fasitranana aingana kosa ho an'ireo izay naratra nandritra ity loza ity tamin'ny alalan'ny fanafiana tsara rindra no nitondra ny barean'ny Madagasikara tany amin'ny fandresena nandritra ity lalao omaly ity tsy nisy nintsony ny baolina tafiditra tao rina io na tamin'ny andaniny izany na tamin'ny ankilany na dia ny ao anatin'ny fiadiana izay ho lohalarana isambondrona izao efa vita izao faresena intelo ny fanesy ary fandresena iray tamin'n'ity lalao omaly ity no azony barean'ny Madagasikara adiboka hafaliana na ireo mpilalao na ny mpanazatra iriky rabesandratana fandresena ho an'ny malagasy rehetra ity lalao omaly ity na izany aza maro ireo fanatsarana tokony mbola apetraka azahoana vokatra tsaratsara kokoa hatrany anisan'ny tena mbola mila fanatsarana ny lafiny fanamafisana ny vodilarana raha ny nambara ny mpanazatra taorian' ity lalao ity on a été fragile de temps en temps sur certaines phases défensives. Mais je pense que c'est un petit peu la peur de voilà c'était on n'a pas eu beaucoup de temps pour travailler. Fabien Boyer est arrivé hier collectivement il n'a pas travaillé du tout avec l'équipe même s'il avait eu la possibilité d'arriver avant et de faire d'autres choses avant à une autre époque. Là il arrivait il connaît les joueurs mais voilà c'est des automatismes à créer et il a fait une grande performance on a fait une grande performance défensive mais tout le monde. J'ai un Njiva qui marque le but, mais qui a fait un travail défensif incroyable. Tout le monde a fait un travail défensif incroyable. Même Arnaud qui est rentré en deuxième mi-temps, où là, il a mis du temps à comprendre un petit peu ce qu'on voulait de lui. Et finalement, derrière, il a intégré les choses. Cette victoire, c'est la victoire de tout un peuple, oui, mais d'une équipe. Une équipe et de joueurs, c'est pas seulement les 11, c'est toute l'équipe qui a gagné ce match aujourd'hui. Et c'est pour ça que je suis très content. Naneo ny hafaliana ihany koa ireo mpilalao ho taorian' ity fandresena omaly ity nilaza ny fahavonona ny mbola hanome ny tsaratsara kokoa hatrany mandritra ireo lalao ho mbola atrehna ny barean'ny Madagasikara raha ny nambarany Ibrahima Amata dia hitanareo tamin'ny maritra maromaro zay a fa mame maximum fon zany ambony terrain na tsy misy ala résultat dia androany valy ny ngezaka rehetrarehetra zay natao dia mampanantenanareo zay fa igezaka hatrany anatsara misimisy kokoa ary manantena koa hoe victoire iny androany iny a ho an'ny manaraka bedebedebe ary hitateo fa manomboka fa amin'ny Saint-Ingrador ny zandrikely dia manateny zany tsika fa an'ny ekipa nasionala tsara mandrin'ny taona maromaro atreto taorian'ny fahavitany izay andro fahefatra izay dia i Tanzania no mitana ny larana voalohany amin'ny vondrona G izay manana isa 7 faharoa i Benin manana isa 7 ihany koa ary fahatelo i RDC izay manana isa 5 i Madagasikara no farany manana isa 3 etiety ny elanelanisy ao amin'n'ity vondrona ity
Mbola misy araka izany ny fanantenana ho an'ny Barian Madagasikara amin'ny fahazahoana ny loalarana ao amin'ny vondrona izany. J'ai dit il reste des points à prendre. Voilà, il reste 6 points à prendre. On va essayer de prendre les 6 points. Après on verra. Ça va dépendre aussi des résultats des autres équipes. On a déjà la victoire de la Tanzanie contre le Bénin chez eux. Oui. Elle n'est pas prévue du tout. Et donc du coup, ça relance un petit peu tout ça. Il y a encore une possibilité de faire quelque chose. On sera aussi dépendant des autres résultats, mais de toute façon, on a la tête sur les épaules, on ne s'enflamme pas, on va avoir beaucoup d'humilité, mais on va avoir le même état d'esprit et la même envie de gagner. Makasika ny fifandraisan'ny mpanazatra amin'ireo ampilalao ho nanambara ny mpanazatra Eric Rabesandratana fa tsy ho antsoina intsony. Ireo mpilalao efa nantsoina nefa nanday izany fiantsoana izany tamin'ny fanomanana iny lalao andro fahatelo sy fahaefatra iny. Safidy manokana ny andro mpilalao ireo ho nanambara ny mpanazatra fa tsy misy mpilalao ambony noho ny firenena. Fotoana manaraka hiazo an'i Benin ny Barian Madagasikara ny 15 ny volana novambra ho avy izao ao anatin'ny andro fahadimy, ary indray ny ekipa pirenen'i Tanzania eto Madagasikara ny 15 ny volana novambra izao ho mandritra ny fanatanterahina ny lalao amin'ny andro fahaenina. Tatao ampejiny aza andrianary santo amin'ny vavafaran'ny fil d'info feno avokoa ny service d'urgence sy ny réanimation ao amin'ireo hôpitaly mpanjakana. Betsaka amin'ireo marary no voatery alefa mamonjy hôpitaly hafa satria tsy misy intsony ny toetrana afaka andraisana azy ireo raha ho an'ny hôpitaly ny Soavinandriana sy ny etsy befelatanana manokana. Areti-po sy fahafatesan'ny lalan-drano betsaka mahazo ireo olona marary. Ho inona ambaran'ny vivira solo? Aza dia mba mividividy mofo andalana na kiendiendy fa menaka mandro daholo no anendasana ny reny. Fa dio ny menaka mandry a na hatsapora be. Ijianina razanatra ibe kosa milaza hoe mirary ny sosiny tsara indrindra ho an'ny tsy salama mampalahelo loatra. Ny tatao ampejiny Tozo Anderson. Ny lanja sorabaveta ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ao Onosbelville ary mangataka amin'ny fitondram-panjakana fa indrindra ny ministeran'ny tourisme ny daty isokafan'ny frontière. Hoy ny ambaran'ny Erson Lala tamin'ny fanehokeviny, troisième vague izao COVID dia afodio ndraiky an-tsena jiaby zalahy e. Ny hita tao amin'ny pejiny 24 heures mata, ahitrano niseho tany Sambava, centre commune ambony vohitra Sambava, androany atoandro. Tsy manana fiara-pamonjivoana ny commune fa ny fokon'olona noho ny famometanana tamin'ny namonjy tamin'ny fakanarano teny andranomasina namonoanany afo. Nandrodana ny trano teo anila tsy hitaran'ny afo amin'ny rano manodidina, namoaka ny entana izay afaka novonjena ihany koa. Ny mpitandro ny filaminana nanara-maso ny entana amin'ny mpanararoatra isan-karazany. Tsy ezaka tokony atao ve ny fananan'ny kominina lehibe rehetra sampanam-pamonjivoana Marino Rajaona. Nisy moa naneho hevitra nahakasika ity tranga ity. Izany ny any aminay, mifanome tanana rehefa misy vohina tahaka izao, mampahery ny alambona, tu me manque Sambava. Tena io toerana io no nahitako an'izany hoe miray hina ny olona ao aminy. Aleo ny mpitondra mividy V8 atao voiture de fonction e. Mampalahelo, izaho mahatsapa fa nirongatra be loatra ny trano tato ato. Ny hita tao amin'ny pejiny 24 heures mata, tsy nanaza priorité ilay 4x4 ny domony teo amin'ny valahiny ilay R5 ho maly alina tao amin'ny one loharano Fortuna ny irina. Tonga dia asaivy soloany hatramin'n'ilay fiarany domony mamo angamba. Raha ilay R5 izao no nandona efa hafa ny tantara sy ny fitantarana hoy ireo naneho hevitra. Thank you.
Ni tata ombezi ni armin su andu tom ni vavavare ni filda info. Akizi la timtona nunila lausi na mtsalpib mana nzini. Ka na munyendi, tawantana nana antata cha ansui. Te lai zireu nunande ni aranila lautani ansa. Arte nandalana dia naita anjungu fatu nusamburu na ila bibi. Ari avyo dia napzalin. Karefa na lemlem tia fanande dia lavela niretu zaza iretu arnu everu nfamati. Rehefa tonga tany an-trano ny iray tamin'ireo zaza dia narary tampoka ary hafahafa ny fisehon'ny aretina. Namoy ny ainy ilay zaza ny ampitso maraina, taorian'izay no fotorana lalina ireo ankizy roa namany ka nitantara ny zava-nisy ary teo no fantatra fa nilalao biby sy nampijaly izany no nitarika ny fahafatesana. Bola betsaka ireo toerana sy biby mananjinina eto amintsika ka mila hazaina sy arahina hatrany ny fomba tany misy mba tsy teratozy. Hoy nambarany mamitinina rasilevitra, mila narina tsara mihitsy ny zaza tsy hamonomono biby. Raha maro misa kosa milaza hoe ilay biby tsy mananjina fa manana autodefense izy en cas de danger dia miaro vatana dia mamoaka ny pozina. Ny tato amin'ny pejin'ny tsirovonjin'ny aina, pejin'ny vaovao maika eto amin'ny FB mampafantatra fa dio ny mitahiry volabe amin'ny aim-bola fa mangalatra ireo. Tena marina izany, ireo tena efa mahakamo mihitsy. Izaho mbola tsy tratra fa ny tena tsy zakako, volanao ampirimonao ao dia rehefa alainao dia mandoa volako, aleo ihany any amin'ny banky 3,000 isaky ny trimestra ny ofany ka teparina tsy voafetra maka vola tsisy sarany isaky ny maka tena leo. Ny tato ampezin'ny Freddy Irak, Port de la Mer Majunga, dimy la mpanendaka vao sambotry ny polisy, zatovo 6,800 taona eo eo no sarin'ny polisy pirenena rehefa nifanenjena tao aorian'ny fandravana izay nataony. Mbola hita tany amin'izy ireo ny finday, firavaka sy ny volan'ireo lasibatra tamin'ny sito mahery. Lasa toerana anjaka an'ireo mpanao sito mahery ny eny amin'ny Port de la Mer eto Majunga. Luka nanambara tamin'ny fanehokevina, tena reto génération 2000 reto mihitsy izany dia ratsy sady kamo nefa be oeravera. Gaselima kosa nanambara hoe gadrao dia asevy mitondra takaitra tsy angalarany intsony. Ny tato ampetin'ny Jean-Louis Randry, tao amin'ny vaovafaran'ny filida info ihany. Teo ampanongotana ireny vy miaro ny andriny zio lehiben'ny jirama sirodana ireny, no trateky ny fokon'olona sy ny zandary avy etsy amin'ny toparitra ambomanga kely ireo mpangalatra vy. Hoy nambaran'ny mpanehokevitra tolotra, tena sahy mijoro miaro fananany ombonana ohatran'izao foana fa tena tsy voatra mihitsy isika raha avela amin'izao ireny. Ny sasany kosa dia milaza hoe azabodiana mihitsy ny masony mizare. Ny tato ampezin'ny vahatra rahalay mandimby, fiara katikaty ra anampividy trondro no latsaka tao Betsiboka omaly arivo tsy nisy ny maty tamin'ny tiloza ity. Manevana nambara tamin'ny fony fanehokeviny, tonga dia tapa-kevitra ilay katikaty ra fa alainy mivatana ao anaty rano ilay trondro. Ela loatra kosa ilay sanko, hiasina kosa dia nanambara hoe mety tonga dia feny trondro io ne e.